Faly miarahaba antsika rehetra indray. Mbola tsara, karakôry basy, manahoana, salama, akory aly e, salama va ny tegna, akory lahaly e, akory ge, akory ly, akory koahy, akory rehy ragnitsy, akory izy io raha. Ny zavatra hozaraintsika androany moa dia resaka toetr'andro na ranobe miditra ao anatin'ny tanàna, anatin'ny tranon'olona no zava-misy sy maresaka amin'izao fotoana izao, ary tsy eny an-trano ihany fa eny amin'ny lalana be dia feno hipoka ny rano, tsisy lalan-drano na lakan-drano izay afaka andehanan'ilay rano fa mivangogo eo amin'ny tampon-tanàna, mivangongo eo amin'ny lalana ny rano amin'izao fotoana izao. Mampalahelo ny zava-misy amin'izao fotoana izao satria tsy misy hatoriana, tsy misy hipetrahan'ny tongotra, tsy misy fitondram-panjakana mba mandray andraikitra haingana amin'ity tranga misy amin'ny fiarahamonintsika ity. Nandalo teo manko rivodoza ary mila mitandrina indray koa tsika fa misy rivodoza miforona indray ary mahery vaika hiditra amin'ny tanety amintsika Madagasikara eto, fa indrindra indrindra amin'ny tapany atsinanana any Tamatave. Iny faritra atsinanana iny, Tamatave iny, dia isan'andro matetika dia any tafiditra any ny cyclone izay rivodoza manjady amintsika vahoaka malagasy izany. Araka tenentsika teo izay manko tsy voatery any atsinanana ihany na ao Tamatave ihany no misy ity ranobe ity fa manerana ny nosy ary songaintsika eto eo amin'ny kapitaly Antananarivo izay feno rano ihany koa manerana ny tampon-tanàna, tafiditra ao amin'ny tanàna nefa hitantsika ny zavatra maloto rehetrarehetra, tsy tenenina intsony ny kabone, WC izay miditra. Mila mitandrina antsika amin'izao fotoana izao satria hisy ny arety ary mila mitandrina araka antsika tenenitsika izay, tafiditra ny rano ao an-trano tsikiraikiraiky ao. Koa izay no vaovao maresaka eto, mila manao madio ary fitondram-panjakana tompoko miangavy anareo mba handray fepetra, handray andraikitrareo malaky ary haingana satria izay tokoa no anjara anareo fitondram-panjakana satria nareo no manana materiely ary ianareo ihany koa tokony hisy ataontsika hoe drafitra maty paika ho entinareo isaky ny an-tampon-tanàna, na io maire na io député na io mpitondra fanjakana rehetra rehetra, ekena aloha fa ataontsika hoe misy lalan-drano, lakan-drano zany andehanan'le rano dia ny vahoaka indraindray manary fako na manary maloto ao anatin'io io lalan-drano na lavandrano io, nefa kosa na dia eo aza an'izany rehetra rehetra izany dia nareo tenenitsika atao zay manana fitaovana ary tokony habeazina na hatsaraina ny fotodrafitrasa lalan-drano, lakan-drano hoe aiza no andehanan'ity rano ity mba hahafahany tsy miverimberina. Ity cyclone na ity toetr'andro ratsy ity dia miverimberina matetika tompoko. Aiza ianao? Ianao filoham-pirenena Andry Rajoelina tompon'ny loha izay tompon'andraikitra feno eto amin'ny tany sy firenentsika. Ianao anie tokony hanatin'ny programanao anie izany rehetrarehetra izany, lakan-drano, lalan-drano hoe aiza no point, aiza no tokony hatao amin'ity zavatra ity, budget tokony natokana any, ary ianao manome ataontsika hoe vola fitsinjaram-pahefana ho an'ireo mera na député na rehetrarehetra ireo, tokony hifatoka amin'izany satria io zavatra tenentsika teo izay miverimberina io toetr'andro ratsy io na cyclone io tompoko lahy sy tompoko vavy, ka tokony handraisana fepetra. Ary ihany koa misy anie masiny manafaka mitsitrika io rano reo vetivety io de ritra, vetivety io de raha tadiavana misy citerne eo, misy izay tenenitsika teo materiel nareo mpitondra fanjakana, koa iangaviana re tompoko satria ny vahoaka mahantra efa mahantra fadiranovana nefa hatory aiza moa feno rano anatin'ny trano. Eo ihany koa maloto tenenitsika teo zay, miakatra zao ny zavatra maloto tsy tenenitsika tsony zany rehetrarehetra zany, koa miangavy re aminareo mpitondra fanjakana fa ianareo mba hametraka plan mazava tsara isaky ny renivohi-paritany, ity manko tenenitsika eto ity manko Tamatave, eo ihany koa i Antananarivo capitale tenenitsika zay, io tokony hisy stratégie maty paika, tokony hisy hoe. Ty ny laharam-pahamehana, tokony izay no laharam-pahamehana fa tsy téléphérique tenenitsika teo izay. Lalan-drano, aiza ny lalana handehanan'ity rano ity satria io no fototra iainan'ny vahoaka, io no ataontsika hoe manahirana ny vahoaka. Lalan-drano ary surtout ny lalana, io anie ny lalana e mahatonga an'io iaby e, lalana mahatonga an'io io tsentsina le lalan-drano io. Misy vidéo tapatapany kely arahantsika eto amin'ny tohin'ity vidéo ity. izay hita manerana ny Nosy na amin'ny faritra Antsinanana eo an-tampon-tanànan'Antananarivo sy Tamatave. Tena feno hipoka ny rano, tsisy lalan-drano ary mitady vahaolana ho ihany koa manko ny vahoaka noho ny fitondram-panjakana tsy mandray andraikitra dia ny vahoaka no mandray andraikitra feno amin'ity zavatra ity. Hita fa hoe ohatran'ny hoe milalao manao ohatran'ny manao piscine ny vahoaka. Hoe velirano, zay mihitsy hoe lasa mamely ny rano, velirano fahafiry ity angamba tsy hay hoe fahafiry fa lasa tenentsika teo zay feno ny rano, maro ny zavatra simba ary ihany koa milalao rano maloto ny vahoaka malagasy koa mampalahelo ny zava-misy amin'izao fotoana izao ka miangavy antsika rehetra rehetra tompon'andraikitra feno ny mpitondra fanjakana fa indray ihany koa ny vahoaka raiso ny andraikitrinareo rehefa tsy mandray andraikitra ny fitondram-panjakana Amin'ireo izay natolotra nefa tsika mandoa hetra nefa tsika mandoa vola amin'ireo fitondram-panjakana zareo manana materiely koa izay no zava-misy marina eto amin'ny tanin'ny firenentsika. This is in front of us. Zao potaka anaovanjareo kaloha hoe. Tavela vazabe. Tavela vazabe Awe nawe, tsy hanampy anao io zero kibakebaninareo filoha. Ahemotra io. Ahoana? Da publio agny vao maka le fasandafagnana ito. Io mahazo ny Madagascar. Alaigna bôly jiaby ô. Mba mitodika hely atô nareo. Mitodika hely atô nareo. Andeha agny any antsika anio e. Aleva ty io. Zava io tragnon'olo io. Io. Ndô. Zay tena reka tagny nisotsotra lakoro nijobojoboka agnaty rano nandro. Tsy nandalo lalana zay tena reka io. Zay ny solution le hoe aiza moa zany le vakitsika. Mbola ilay tany nitaritana anao iny moa hiafaran'izay. Aya, hiafaraka agny le io fa le zahagna aloha le aty zany e. Ah.